lasa nanay Samarie ny anarako. Miaina ao anatin'ny tontolon'ny kabary aho, na karatsiana, na kafaliana ary na fanambadiana. Ny lalana andananan'ireo olon-droa efa mifankatia izy ireo dia misy dingana telo mazava tsara no arahan'izy ireo dia ny fanajana ireo ray aman-dreny dia ny fisehoany zany. Satria amin'iny andro voalohany tokoa ny zatovolahy miseho anatsehan'ireo ray aman-dreny ny zatovovavy. Vita tokoa ny dingana fitondranan'ny zatovolahin'ireo ray aman-dreniny tamin'ny fisehoana dia miditra ny dingana faharoa ndraiky kosa izy mivady dia manolotra ny solombodonjy ho an'ny ray aman-dreniny zatovovavy. Dia ireto avy ny drafitra anatantarana zany solombodonjy zany. Raha tonga eo amin'ilay toerana ny tovolahy miaraka andreo fianakaviany sy ny ray aman-dreniny dia tonga mivohitra ray dia tsy maintsy mametsaka izy ireo ny asan'ny asin'ny satantany. Dia apetrany eo tokoa ny dikatokonana ary apetrany eo koa ny tombaravarana mba hamezam-boninahitra revohatra sy tanàna sy nidiran'izy ireo. Ary efa mampandroso azy ny pikabary vatian'ny zatovovavy ka mampiatsanan'izy ireo a dia tonga eo tonga amin'ny toerana indray ny mpitondrateniny zatovolahy manatanteraka ny fangatahan-dalana ray iteny enatseho anatsehan'ireo ray aman-dreny lehibe. Avy eo koa ny pikabary ny zatovolahy dia mbola mametsaka ihany koa vakilela alateny diso eo anatsehan'ny pikabary ny zatovovavy. Efa vita izany rehetrarehetra izany dia manao ny fangatahana ny zatovolahy dia mametsaka ny alafatsanata na solotapomaso izany. Efa tanteraka tokoa izay fangatahan'izay ka manolotra ny pikabary avy aty amin'ny zatovovavy dia manolotra indray ny zatovolahy ny sakelika fito solotsakarano solovalombabena zazany aranira solopakakitay zarampangadinanata sy ny sisa tsy voatanisany maro. Ary zany rehetrarehetra izany dia terahany a any solombodonjy amezam-boninahitra an'ireo rafozana. Ny fanambadiana malagasy tokoa dia toy ny tokotelo mamasana andro satria rehefa vita ny fomba malagasy dia apetraka kosa ny ho an'ny mpitondra fandrakana dia ny meri zany na fisoratam-panambadiana an'izy mivady any amin'ny firaisana. Dia vita kosa ny any firaisana satria raha mbola roa ny toko dia mianjara vilany fa ny tokotelo mamasana andro raha tsy tanteraka ny an'Andriamanitra dia ny fanamasinana fanambadin'izy mivady any am-piangonana tompo. Mafy tsara ny fanambadiana malagasy izay ka izay zany a taridalana ahafahantsika manatanteraka ny hasina ny fanambadiana ray aman-dreny vao aza ny fanjakana voaloloha Andriamanitra mita ny tokantrano izy mivady.